Moritoto, zana-tsoratra A akambana amin'ny reni-tsoratra B. Ahoana ny vakiny? Babakoto ny cepa amin'ony lehibe. Babakoto saika mitsangana koa ao. Anao. Ba. Manaraka. Te. Manaraka. Di. Ataovy indray miaraka ary rankizy ao. N tsy mahay niniana resy mitsangana ihany sy eo ambony dabilio. A, E, I, O. Ho anisan'ny soa ny aoriana. A, E, I, O. Mianaraka aza variana. Ny Malagasy ô. Milaradara-dady, ireo milazilazy, no manara-larana. Ihany fianarana. Ba, Be, I, Bo. Vavaka ratsy mahay. I, Le, Ba, So. Menatra ka ho azy indray. Rabiby Malagasy ô. Milaradara-dady, ireo milazilazy, no manara-larana. Ihany fianarana. Deux, trois, quatre, d'abord. Mitombo isan'andro ny soa. One, two, three, four. Avy eo dia mandray hafa koa. Rabiby Malagasy ô. Milaradara-dady, ireo milazilazy, no manara-larana. Ihany fianarana. Géographie. Aty daholo maso. Géographie. Iza moa rankizy ao amin'ny géographie ilay nosy kely ireny sary tongotra ankavia. Hodidinin' onjan-drano ka soto maratara hatramin'ny ela be nefa nosy voatantara. Madagasikara. Iza no hahasora may tsika izao? Iza no hanjary ilay nosy vaovao? Fa sarotra eketo ry zanako amam-para. Ho iza ho ianao ilay nosy mananjary? Madagasikara. Raha avy any aorianan'io ratsy hiverenanao tany ao am-pasana mangina. Aiza ny fidin'ireo zanaka amam-para ary endrika azy farany raha avy izay anjary? Madagasikara. Avereno ary rankizy amin'ny vao henony sy mainy ny inona rehetra fa ilaina ny fianarana ankehitriny. A, E, I, O. Ho anisan'ny soa any aoriana. A, E, I, O. Miaraka aza variana. Malagasy ô. Milaradara-dady, ireo milazilazy, no manara-larana. Ihany fianarana. Ba, Be, I, Bo. Vavaka ratsy mahay. I, Le, A, So. Menatra ka ho aiza indray. Malagasy ô. Milaradara-dady, ireo milazilazy, no manara-larana. Ihany fianarana. Deux, trois, quatre, d'abord. Mitombo isan'andro ny soa. One, two, three, four. Avy eo dia mandray hafa koa. Malagasy ô. Milaradara-dady, ireo milazilazy,